Bijouterie Saint-Tien, ni vite la mine, Manuel Chano, ni logité. Saba Power, Dimanala Ludrich, Armiaron Luc. Saba Power, Manuel Chano. Antitash Sarabino en Piaseco, Manazabanienko, Sadmanala Tas. Sarabé Manuel Chawanao, ni logité. Mirana Kinakuna, ni à la canne Sparkle, dire logité. Sparkle le Volvo, mire Mirandava Yakuna. Yukan Faumiazan, ni à la canne Castel. Castel. Castel Manuel Chawanao, ni logité. Et face notre fin, ami en dîme, ami en poule centilitre. Slippers, slippers, en bâton, machinisan, isan, cuisan. Couche, slippers. Manuel Chawanao, logité. Telma, Safit, numéro 1 Malagas, Manuel Chawanao. Falmera batika rehetra tonga soa to anatin'ny logité fa 7 ny volana febroary ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Tita anatin'ny volavolan-dalana feizoro mikasika ny fiverenan'ny filoha eo amin'ny toerany fiahorian'ny fifidianana manana fotoana tsara ireo solombam-bahoaka andiniana izany. Andro faharoan'ny fivoriam-betsy ara-potoana ny antenimiera rotonta ny androandroany fotoana izay nahazoan'ireo solombam-bahoaka sy lola ilay volavolan-dalana ifehin'ny fifidianana samy manana ny fijeriny izy ireo. Androany no namoaka ny vokatra fanajanonana vonjimaika ny lisy fifidianana ny avy eo anivon'ny seni 7/5 tafitritsa mahery izao ireo mpifidy tafiditra ao anatin'izay lisitra vonjimaika izay. Efa nomboka mpiasa ny menaka mavesatra ny jirama amin'izao fotoana mandra-piandry izay aloha dia hiezaka mokatra 5,000 barila isan'andro ny Madagascar Oil. Efatra amin'ny taona 2017 no nisy ny fiaramiasa teo amin'ny Vietnam sy Madagasikara, fiaramiasa izay miompana betsaka kokoa tamin'ny fitovian'ny fomba fiaina sy fitovian'ny fambolena ary ny fototsakafo dia nivary izany. Raha sy tovovavy miaravanao tonga zao ato anatin'ny logité amin'ity andro an'ity ireny no santiona mbaovao izay varantsika ao anatin'ny actus manasanao hijery izany hatramin'ny farany. Raha izay ny santona no an'nytapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa koa sika androany dia iresaka ny vaovao mahakasika ny mifandraika amin'ny teny anglisy misy ihany koa ny hoy ianao sy ny hafakely ary tsara fara no hiteniteny foana hiaraka amintsika eto tapany voalohany ary hitondranay sy Rindra Tahiry ireo vaovao maro samihafa. Volavolan-dalana maromaro no dinihana eny amin'ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana izao ary ao anatin'izay ny volavolan-dalana izay sahana ny makasika ny fanaovan'i Madagasikara sy ny famatsiam-bola isan-karazany anisan'ny mahasarika ny maro kosa ny makasika ny fifidianana. Fantatra ohatra fa tsy ho hita ao anatin'izay volavolan-dalana feizoro izay ny mikasika ny fiverenan'ny filoha eo amin'ny toerany aorian'ny fifidianana manana fotoana tsara araka izany ireo solombam-bahoaka andiniana ny makasika izay Jerry Edouard sy Anjara Kotondrainy. Tafapetraka eny anivon'ny antenimieram-pirenena ireo rizateny volavolan-dalana feizoro isahana ny fifidianana. Miisa telo izy ireo dia ny mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka, ny fanatanterahana fifidianana sy fitsapaha-kevim-bahoaka ary ny fifidianana filoham-pirenena. Paritaka teny amin'ny tambazotra sosialy Facebook ireo volavolan-dalana io, saingy tsikaritra fa naka fepetra ireo solombavam-bahoaka niara-tsinainy teo. Rato ka hita tao amin'ny andininy faharoa andalana farany teny milaza fa rato ka tsy tafakatra amin'ny fiodinana faharoa ny filoham-pirenena amperinasa izay nametra-pialana ary any antony rehetra aorian'ny fiodinana faharoa dia miverina mandray ny andraiky ny maha filoham-pirenena azy indray. Dia tsy nasiana dihevitra akory izany satria tsy hita tao anatin'ilay volavolan-dalàna izay nalefany primatiora ny alatsinainy ariva. Izany hoe mijanona hatreo amin'ny fomba fametrahan'ny filoha fialana izany andininy faharoa izany. Tsy misy fahasamihafana kosa ireo andinin-dalàna hafa tao anatin'ilay rizanteny natolotra tao Tsimbazaza. Mamaritra ireo fepetra ahafahana milatsakofidiana, ireo asa mifanipaka, ireo bilita tokana sy ny fahampangan'ny seza ohatra ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianan'ireo solombavam-bahoaka
Raha toka amin'ny resaka ny zoa ifidy ny andraikitry ny Sony ireo mety ho fifandirana ilay volavolan-dalàna fehizoro mifehy fifidianana amin'ny ankapobeany sy ny fitsapa-kevim-bahoaka. 5 andro ny fepotoana ny faritan'ny lalam-panorena nandinihana ny lalàna fehizoro no mafisin'ny praiministra fa tsy maintsy ho fenoana amina fivoriana tsy ara-potoana hafa ny fepotoana noho ny tsy fahafahana mihoatra ny 20 andro mandritry ny fivoriana tsy ara-potoana iray. Fa andro faharoa ho an'izay fivorim-be tsara-potoana ny antenimiera ro tonta izay ny androany. Fotoana nahazon'ireo sombam-bahoaka sy lola ilay volavolan-dalàna ife ihany koa ny fifidianana. Fotoana ihany koa nafanizy ireo sy ny antoko politika ny avy nijery sy nandinika izany samy nanana ny fijeriny sy ny fahitana izay indrindra ary izy ireo raha tafiresaka tamin'ny andrilaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Efa eny ampelantany ny parlementaira amin'izao fotoana ilay volavolan-dalàna ife ny fifidianana. Fotoana izay dinikevitra mba hahazoana ny lana tsara mifanaraka amin'ny hevitra narosoan'ny tsirairay. Raha ny fanazavana ny tamin'ny filoha nasionaly ny toko HVM androany. No mafisiny ariva rakoto vao fa efa nisy fotoana nankany ny hevitrareo rehetra nanana izany ka nahatonga ny fahelany fandrafetiny ity volavolan-dalàna ity. Vonao amin'ny adihevitra isy noho izany ny toko HVM. Misy ny fotoana angalaka hevitra dia misy ny fotoana idina hevitra dia misy ny fotoana napahany hevitra. Rehefa anatina adihevitra ianao tsy mieritreritra foana hoe rehefa tsy ao 100 isan-100 ilay anao a dia tsy mety aminao, tsy misy zany. Zany ny atao hoe diktatura. Manao diktatura anao na eo ampifidonarana tsy eo ampifidonarana raha mieritreritra fa ny hevitra ao ray amanontolo dia tokony ho averina ao anatiny daholo dia inona zany ny adikhevitra raha zany ary tsy nanapa-kevitra rery ny gouvernement mbola tsy farana io satria mbola misy ady hevitra ty amin'ireo solotena vahoaka ireo solotena vahoaka ireo. Ny antokom-panohitra mampara kosa dia mametraka mazava fa tsy maintsy anara-maso tsara ny fandiniana sy ny fampiarana ity lalàna ity satria amin'izy ireo dia ankina fiainam-pirenena izany lalam-pifidianana izany. Tsy maintsy ho jerena y antsipirieny mihitsy io lalàna io. Zao mantsy zavatra misy eto le lalàna ny misy foana e fa le amin'le fanataterana azy ohatra fotsiny zao za tena mimpikevitra amin'le hoe tokony arahana maso sy jerena dola ny vola ampiasain'ny candidation sisa fa nyfanontaniana mipetraka ve le commission ve zao tena hoe tsy momba ny ato tsy momba ny aroa alena ny tokony mipetraka satria ka ny tena fieritreretavoakany hoe ny fanjakana ny tena ntefahany iny ngamarina hoe volam-panjakana ve anao ampiasain'zareo sa volan'ny antokony ary volaveza mpamatsy volan'ny antoko ohatra ny antokony eo amin'ny fitondrana. Maro koa nefa ireo antoko politika nampanao politika nitsikira sady ty volavolan-dalàna ity sady miandrana fanovana ny andininy sasany. Misy mihitsy ireo fa nametraka sahady ny ayay no voahilika no valian'ny filohan'ny HVM izany. Izy ale voahilika ingara valomanana ve sa ny ankolafira valomanana aha ka ohatra ny fahinoko azy ny antsony ary zareo nakany natsony premiministra dia tsy tonga izy dia zao ve hoe voahilika ataoko angamba fa tsy tenanina fa za tsy mihina zany tsisy voahilika zany fa lalàna antsika no mipetraka lalàna ny io e ilalàna tsy natao hoan'ny ranona so ranona fa ianao no manaraka n'ilay lalàna. Atreo dia tsy mbola nandrinisam-peo ny antoko tim raha araka ny fanazavanao solomavimoaka voafidy taminaran'ny antoko tim dia mila fandinina tsara ilay volavolan-dalàna voatsela raha teo no naray izany izy ireo. Mifandraika amin'izay fifidianana izay indrindra dia androany no namoaka ny vokatry ny fananjanonana vonjy mainka ny lisim-pifidianana ny avy eo amin'ny ivon'ny seni raha nitatitra azo ary dia miisa 7 sy 5 tapitrisa mahery ireo mpifidy izay tafiditra ao anatin'io lisim-pifidianana vonjy mainka io. Misa 8 mahery ny fisoratana vaovao 3 mahery teo kosa ny nesorina noho ny antony samihafa toy ny fahafatesana ary ihany koa ny anarana miverina. Misa 2 teo no eo no nesorina tao anatin'izany ary dia ireo no nanome io antotanisa io 10 faingo 10% ny tanora eo anelanelany 8 hatramin'ny 5-30 taona ao anatin'io lisitra io nahitana fitombony izany raha hoarina tamin'ny teo aloha tsy dia nahitana fiovana kosa ny elanelanisy eo amin'ireo mpifidy vehivavy sy lehilahy satria dia 15.1% ny lehilahy raha toka 15.5% ny vehivavy ao anatin'izany. Fa ao anatin'izay fifidianana izay hatrany dia miverina eny amin'ny biraopokontany isan-karazana izay lisy mpifidianana avy eny amin'ny seny izay
arak'izany ary dia nahitana fitombona dimy faingo sivifolo isanjato ny isan'ireo mpifidy izay tafiditra tao anatin'ny lisim-pifidianana vonjimainka raha nitatitra nataon'ny voamieram-pirenena malohatena mikasika ny fifidianana averiny anivon'ny fokontany indray ireo lisim-pifidianana ireo ahafahan'ny mponina manamarina ny anarany efa manomboka miparitaka ny anivon'ireo fokontany ny lisitra ankehitriny ary dia nitsidika iray tamin'izany miarina irina ranaja sy izo randrian-tsalama Amin'izao fotoana dia efa miroso amin'ny fanapariahana ny lisitra vonjimaika eny anivon'ny fokontany ny CENI. Manana 20 andro, manomboka amin'ny fahatongavan'izany any amin'ny fokontany misy azy ireo mpividy tsirairay hanamarinana ny anaran'izy ireo. Amin'izao fotoana izao izany dia alefa miverina any amin'ny fokontany rehetra manerana ny Madagasikara ny lisim-pifidianana vonjimaika. Raha vao maraizany ny sefo-pokontany dia manao peta-drindrina amin'ny fahatongavana izany lisitra izany. Dia manana 20 andro manomboka teo indray ny vahoaka mpifidy hitondra fitarainana amin'izay mety ho lesoka amin'izany lisim-pifidianana izany. Isan'ireo efa nahazo ny lisim-pifidianana vonjimaika ny fokontany Nanisana Iadiambola. Ho azy ireo mbola eo amin'ny 20 isanjato eo eo izao hatreto ireo mpifidy tonga nanamarina ny anarany tao anatin'izany raha efa ho herinandro izay no nahatongavan'izany teto anivon'ny fokontany. Lisitra vakiroaka teto aminay tamin'ny 20 febroary 2020 no tonga teto izy. Mbola somary ambanimbany ihany aloha mbola toko ihany amin'ny 20 isanjato 50 any izy angambany. Raha misy olona latsaka sy ny olona vaovao ohatra izany dia ampidirina tao anatin'ity. Fa misy koa nefany ny maty sy ny findra dia tsy maintsy asoratra tao anatin'ity ihany koa. Ho an'ilay olona manamarina kosa ka tsy tafiditra izy dia soratana mazava tsara ohatr'izao ny anarany, ny datinaterana, ny karapanondrony sy ny ohatr'izany adresiny mazava loatra. Dia ity indray avy eo no miverina any amin'ny distrikta. Dia izy rareo indray izany manosotra hoe ity latsaka tao anatin'ilay vakiroaka dia reto izany atao anatin'ny lisitra ofisialy. Raha tsy ahivina, lisitra ireo mpifidy teo aloha sy ny anaran'ireo tonga ny soratra anarana sy nanao fanamarinana nanomboka ny volana desambra 2020 ka hatramin'ny 13 janoary teo no tafiditra ao anatin'ity lisitra ity. Tafiditra ato araka izany ny anaran'ireo voanahazo karapanondro mialohan'ny 13 janoary. Ireo izay tao aoriana io kosa voanahazo karapanondro dia tsy afaka miditra ao anatin'ity lisim-pifidianana izay hitsahatra amin'ny 15 aprily ity intsony. Tsy afaka handatsabato mandritra ny fividianana ho tanterahana amin'ity taona ity araka izany izy ireo. Fa voafidy ampiatrano ny seminera fifanankalozana iraisam-pirenen ny RSF na ny tambazotra ny ireo manam-pahaizana momba ny fifidianana eo anivon'ny francophonie ny eto Madagasikara ny divolana marsa ity. Zava-dehibe ho an'ny Madagasikara ny fampiantranony ity fionana ity satria mariky ny fankatoavana iraisam-pirenenny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara izany ahafahana manatsara ny fomba fitondrana ny fanomanana ny fifidianana ihany koa ny fifanankalozana izay ho atao ho an'ny fikarakarana ny fionana dia nanolotra fanampiana manodidina ny 15 tapitrisa ariary ho an'ny CENI OIF tao anatin'ny fifanarahana eo amin'ny rotonta izay nosoniavina tamin'ity androany ity ho arahana avetrany fanampanazavana mikasika izay. Dia amin'ny 20, 21, 22 mars dia misy fionambe ny mpitantana fifidianana tao anatin'ny espace francophone eto Madagasikara zany. Dia RSF no anaran'izay zavatra izay. Dia eto amintsika no atao izay le fionambe izay dia mitondra ny contribution financière ny OIF izany eo amin'ny fanatanterahana an'izay le somme izay. Ny fandehanany maketo amintsika amin'izao vanim-potoana izao dia midika be dia be izany izay zavatra izay fa sur le plan international zany dia accepté le processus tsika zany izay ny tena dikan'izy de ao anatin'ny resaka diplomatie. Antsantsika ny mahakasika ny fifidianana mbola maromaro ny vaovao mikasika ny angovo misy ihany koa ny avy any ivelany ny trangam-piarahamonina ao arindra dokam-barotra ireto. Mitoetra an'ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany le JT eo amin'ny mahakasika ny angovo dia hanomboka tsy ho ela hampiasa ny menaka mavesatra ny jirama amin'izao fotoana izao.
Mandrapiandrizay aloha nefa dia miezaka mamokatra 5000 barila isan'andro ny Madagasikara Oil izay mitrandraka ny menaka mavesatra ao Tsimiroro araka izao vaovao hentiny Pierdine Razafindramanana sy Kasambola manana izao. Mandeha mandalana ny famokarana ny menaka mavesatra ao Tsimiroro. Mbola tsy mampiasa io menaka mavesatra io anefa treto ny Jirama. Raha ny voalaza ny Italia Generaly ny Office Nasionaly misana ny arena kibontany sy ireo indostria fototra. Anton'izay ny tsy fahampinin'ny vokatra. Mila mamokatra 5000 barily isan'andro mantsy Tsimiroro amin'ny voalohany. Vokatra izay kendrena amatsiny eto an-toerana sy ireo nosy manodidina. Dia ny fase faharoa production any amin'ny 50000 barily jour. Ary ny fase farany dia tena hoe mandeha any amin'ny fase découpage zany dia amokatra any amin'ny 100-150000 barily jour any ny Madagasikara Oil. Ao anatin'ilay fanatanterahana le plan de développement izy a andeha amokatra zany. Zany hoe mametraka ny infrastructure rehetrarehetrarehetrarehetra ahafahana mandeha mamokatra. Efa mamokatra kelikely izy zao fa mbola tsy ampy zany le izy a. Fa efa manao an'izay plan de production zay koa zany izy hoe ahafahana satisfaire ny besoin an-jirama. Amin'ity farany taona valo ambin'ny folo amin'ireo arivo ity no vinavinaina amatsy menaka mavesatra ho an'ny jirama ny Madagasikara Oil ho hiatrany ny fanazavana. Ao anatin'izay angovo fampiasan'ny rehetra izay hatrany dia nisondrotra ny vidiny saribao amin'izao fotoana izao raha efa natratra 2 alina ariary izany ny faraparany volana desambra teo. Tafakatra 2 arivo sy 2 alina ariary ny iray kitapo ankehitriny. Ankoatra ny tsy fisian'ny vokatra hatrany ampotony dia antony mampidangana ny vidiny arina ihany koa ny faratsiany lalana raha ninambaran'ireo mpivarotra saribao vitsivitsy izay notetezin'ny Sonia Andrianirina sy Dolph Rakotsiniaina androany. Mbola vao misasaka ny fotoam-pahavaratra eto Madagasikara saingy tsy nitsahatry ny nisondrotra hatrany anefa nividin'ny saribao teto an-drenivohitra. Vao nanomboka ny sesy ny rotsakorana tamin'ny faraparany volana desambra iny dia efa niakatra 2 alina ariary ny iray kitapo raha toka nanodidina ny 5000 sy 1 alina ariary teo foana hatr'izay. Ankehitriny efa tafakatra 2 arivo sy 2 alina ariary ny iray kitapo amin'ny gontsaribao matetika hita ety an-tsena. 2 arivo sy 3 alina ariary kosa raha toka ilay gony lehibe. Afona le orana dia sahirana le mitaona azy any an'ala any terena ny olona hanao saribo dia tsy maintsy anina satria efa fampotoana ny fiakaram-bary koa izy hoe dia tsy mety hanao saribo ny mpanao ny tantsaha manao vary dia tsy de misy ny saribo voalohany tsy de misy ny saribo a fa androany ratsy be ny lalana sarety ny tomana azy avy any an'alany fa tsy afaka ny kamio tsony. Noho izay faela fosany sy tsy fisiny arina fandrehitra firy izay dia 300 ariary ny miakatra vao mahazo saribo ho an'ireo mividy amin'ny antsinjarany izay mbola ilarana tokoa raha oharina amin'ireo mividy amin'ny kitapo. Na eo aza nefa izany dia tsy maintsy mividy satria ilaina hoy ireo mpanjifa sasany sendranay. Ny tompo kosa ny vola natokana mety saribao noho izay fahalafosana izay. Efa eo amin'ny 3 arivo sy 2 alina, 5 arivo sy 2 alina ny kitapo. Dia izaho zao mividy antsinjarany fa tsy mety aminay le ray kitapo izao fa be vovoka fe. Dia nianao izao ohatrino isan'andro ny saribao vidinao? Eo amin'ny 4 arivo isan'andro eo. Izay ve no mahavita tontolo andro? Izay mahavita anay tontolon'ny andro. Tena mafy ny fahatongavana eto nefa miezaka ilay mpivarotra ireo mba manao mirary ny andro fa mba mividy izay. Nianao izao ohatrino isan'andro ny vidinao? 500 isan'andro ny vidiko. Ampy andrahoana vary sy laoka parivo ny andro ve? Ampy. Saika avy any Antsozorobe sy Manjaka Andriana avokoa moa ny ankabeazan'ny arina fandrehitra mihidy eto an-drenivohitra. Raha ny fanazavan'ireo mpivarotra hatrany dia vita fahavaratra izany hoe afaka volana maromaro any mihitsy vao mety ahitam-piainany ny vidin'ny saribao eto an-drenivohitra. Ao anatin'izay arena eto an-toeran'izay hatrany dia 800,000 vokatra azo avy amin'ny arena kibonitany ny Madagasikara no tafiditra ao anatin'ny arikarena VB.
tsy maintsy mila ireo mpampiasa vola I Madagasikara raha toa ka te hampitombo izay ta azo avy amin'ny arena ankibon'ny tany izay no ny tsy fampiny fitaovana eto amintsika nefa no isan'ny olana ao anatin'izany Pierdina Razafindramanana sy Kasambolamanana no mitatitra ny antsimpirem-baovao Mbola vitsy ireo orinasa na fikambanana tsy miankina amin'ny governemanta mitrandraka arena ankibon'ny tany eto Madagasikara Eo amin'ny telo arivo eo izy ireo no nahazo fahazahoan-dalana saingy atsasaka izay ihany no mahavita hatramin'ny farany. Antony tsy fampiana fitaovana sy vola. Olana iray mahatonga ny vokatra mbola ho ambany raha ho an'i Madagasikara manokana. Ampitombo izany vokatra izany no ilana ireo mpampiasa vola izy ireo izay anampy ara-pitaovana sy ara-bola anatanterahana ny asa rehetra indraindray mantsy mety tsy misy ny vokatra investissement capitalistique ho lafo be izany ny fanaovana fitsahoana eto Madagasikara satria mahatsitely fotsiny hoe raha ohatra hoe anao andavaka ety an-tanetitsika iny lavaka anankiray iny a efa midididina any amin'ny entre 10 million à 50 million de dollars mandavaka lavaka anankiray iny raha ety an-tanety fa noho izany tsy vita tsika malagasy ny le izy fa tsy maintsy miaraka amin'ny kompania avy any ivelany zany a ny manao an'izay Izy fampiratiana mikasika ny arena ankibon'ny tany, ny solitany amin'ny volana aprily ho avy izao. Anatsarana ny vokatra amin'ny alalan'ireo mpampiasa vola no tanjona amin'izany. Eo amin'ireo trangam-piarahamonina indray kosa any amin'ny faritra avaky nankaratra. Nisehona ahitrano indray tany Antsirabe lehilahy iray no namoiny hainy mahainy afo tao an-tranony tao tsara sotra ho arahantsika ao anatin'ity fanazavana manaraka ity ny antony nahatonga izay. Lehilahy iray enina amin'ny 70 taona no namony ainy maikila firehitra tao any efitranony andro any maraina tao tsara sotra tokony tamin'ny valora mahery no nisehony loza tsy fantatra mazava izay nahatonga ny firehetana na tapody fohy ny herinaratra na cour circuit na ihany koa afo-tsigara na azony kidory satria araka ny fantatra dia mpifoka sigara ity iray mpianakaviana ity be ny setroka tatsy a dia efa nanomboka setrotra ilay olona tao ambony nidina ny antso vonjeo izy dia vao ny antso vonjeo izy dia nijery ahako dia efa setroka be sy lehilafo be mivoaka teto dia lasa tonga dia mitaty rano teo ampandrinany no notaperin'ny afo ny any ity ny arambony ity araka ny fantatra dia nanana tsy fahasalamana nametra ny fahafahany mivezivezy izy izy irery raha teo ihany koa no tao an-trano tamin'io fotoana io tsy salama izy dia mipetraka tao dia izy nefa efa sady tsy afaka mitsangana tsony dia isan'andro efa fanaony zareo nama le izy dia ohatra ny hoe tsy nanina fa sendra nyloza fotsiny izy androany Ireo fokon'olona no nifarimbona namon'ny afo vetivety ihany dia voafehy izany ka tao amin'ny efitra nisy an'ity raim-pianakaviana voky tao n'ity ihany no may fotoana fohy ny alohan'ny firehetana moa dia nikaikerin'ny alika ny zafikeliny ity namony any ity lasa nitondra io zaza io tany amin'ny hôpitaly ny rainy izay zanaka nipetrahany tompokilahy no niseho ity loza ity raha avantany vaonandre ity zavaniseho tao tsara sotra ity ny prefenantsirabe dia nitodododo avy an-trany sy tety an-toerana nijery akaiky ny zava-misy nankahery ny fianakaviana Fiaramiasan'i Madagasikara ny anivelany efa hatramin'ny taona 2077 no nisy ny fiaramiasa teo amin'ny Vietnam sy Madagasikara. Fiaramiasa izay niompanabetsaka kokoa tamin'ny fitovian'ny fomba fiaina sy fitovian'ny fambolena ary ny foto-tsakafo dia nivary izany ny fampizara zavatra maro ny rotonda atra izay raha araka ity fanadihadiana iarahan'ny Andriana Andriamasy Stefan Rakotomalala ity. Mitovy fomba fiaina sy fomba fanao ny malagasy ny vietnamianina misy koa adinindrindra amin'izany ny vary foto-tsakafo sy volom-pambolena hay ny fitondrana vietnamianina ny nitrandraka io sehatra ny fambolem-bary io ka natafoaka azy ireo avy tao anatina krizy lalina vokatry ny adiny fanandrinany tamin'ny amerika natambatry ny civilisation ny fambolena sy ny vary isika sehatra izay nafahany vietnama nivoaka tamin'ny krizy
araka ny tombony araka reny. De sortir de la misère, de retrouver la voie de la croissance. Le Vietnam était un importateur net de produits alimentaires. I Vietnam no mpanondrana vokatra hatramin'izay ary tonga mpanondram-bary fahatelo maneran-tany izy. Nahazitra kefa tamin'ny fampandrosoana izahay teo amin'ny fambolena, fonda ny fampizarizana ao Malagasy ho amin'ny fiamiarasa tsara eo amin'ny fambolena, indrindra ny fambolem-bary. Pour une meilleure coopération, une meilleure production de produits alimentaires, dont le riz. Ils ont fait un peu de temps dans le Vietnam, en peinard dans le Malagasy. Mais c'est un peu de temps dans le Vietnam, quand même, dans le Vietnam. Ils ont fait un peu de temps, 94% de taux d'alphabétisation. Ils ont fait un peu de temps, ils ont fait un peu de temps. Tonga ny novelomany filohana antemerandolona rivarakotovao androany ny ambasadara Vietnam izay monina ny Maputo. Fotoana izay nambarany fa efa misy eto Madagasikara ny konsul iahy ireo voaka vietnamianina sy andrindra ny fiarahantsika miasa toy ny fananganana tranompiavarotra. Isy delegasiona parlementaira vietnamianina ahitana sombavimoaka enina sy ny filoha lefitry ny antemera vietnamianina ho avy hitsidika Madagasikara amin'ny faraparany volana martsa ho avy izao. Anivelandra toka feo ny ely fotsiny atrany nanomboka tamin'ny herinandro iny dia nao mafisin'ny governementa nigeriana kosa ny fisin'ny mpianatra 100 nalaina ankeriny. Izy ireo ho navita izany ny sekta Boko Haram herinandro mahery izao no nanjavonan'ireo mpianatra ireo naneho ny ely mikasika izay raharaha izay raha teo ny fitondram-panjakana ao Nigeria. Tamin'ny alatsinainy 25 febroary nandritra ny fanafihana ny sekoly iray tao Dapchi tao avaratry Nigeria no nakana ankeriny ireo mpianatra miisa 50. Herinandro taoriany nitranga namafisy ny fanjakana nigerianina fafakana ankeriny no nahazo azy ireo. Manahiny ny iverena ny fakana ankeriny ireo mpianatra tao amin'ny liseany Chibok ny rehetra ny jihadista Boko Haram no iantefany ny fanahiana voalohany. Tina iampahafantarina ny vahoaka nigerianina fa ataonay ny fomba rehetra hanavotana andreo ankizy vavy ireo. Ny famongorana ireo mpikiomy islamista mpampiroro ny faritra avaratry Nigeria no isan'ny fanamblehibe napetraky ny filoha nigerianina taoriany fahalaniny taona 1500. Loza ho an'ny firenena iray manontolo izay no namaritany fanjavonan'ireo mpianatra tao Dapchi. Hatramin'ny andraisan'ny fitondrana rahateo faritany maromaro tao Nigeria no afaka teo ampelatana ny Boko Haram. Miaratsiny efa amin'izao fotoana ny zava-misy any an-toerana. Efa ho efatra taona lasa izao no nakany sekta Boko Haram ankerin'ireo mpianatry ny lise tao Chibok, toerana tsy dia lavitra ny Dapchi. Hatreto aloha tovavy roa amin'ny 80 ihany no mbola nahazo fahavahana taorian'ny fandresen-dahatra nataon'ny governemanta. Fa mamely kosa ny mosary ao Soudan, ny roa ampatelo ny mponina no fantatra fatratran'izany. Ahina tsy ahita hohanina mandavataona intsony ireo mponina ireo raha toa ka tsy hamafisina ny fepetra hisoroana izay mosary izay raha nitatitra nataon'ny vondron'ny firenena mikambana izay miasa any Soudan efa maherin'ny efataona izao nahitana ady an-trano ao Soudan ity taona 1800 ity no mety ho mafy indrindra amin'izy ireo raha ny nambarany fitondram-panjakana any an-toerany. Nanomboka volana desambra 1800 nitrangany ady an-trano tao Soudan tsy latsaky ny telo hoe tsy dimy tapitry sy ireo mponina tsy manankohanina intsony. Mandrafitra ny 800 isanjato ny mponina ireo. Miasarotra ny toetra raha tsy mitsahatra ny miaina ny famokarana ateraky ny fambolena tato anatin'ny telo taona ho an'ny Soudan. Tena ilaina maika ny fanampiana ny maha-olona amin'izao. Ho an'ny vondron'ny firenena mikambana tsy vokatry ny ady no nahatonga ny mosary ao Soudan fa noho ny ataon'ny olona ihany. Efa taona izao misy mangeja ny vokatra, misy manimby ireo tahiri-tsakafo ary ireo no niteraka fiakaran'ny vidim-piainana. Anarivorivo n'ireo olona maty vokatry ny ady an-trano. Ny ankamaroany ireo velonaina soamantsara noho izao niaran'ny mosary izao. Tsy voasambany no nambara ho tratriny anoanany Soudan tamin'ny taondasa dia nanomboka tamin'ny volana febroary ihany koa izany ary ny amafy tamin'ny volana jiona.
izay ireo vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany LGT ireto indray kosa ny miandryantsika ao anatin'ny tapany faharoa androany. Mbona tamin'ny fahalalana ankabe ny fanontaniana napetraka tao anatin'ny oianao androany ny fiantso ireo mponina amin'ny Suisse no nanontaniana. Teny mandidina ny tambazotra tserasera Facebook no entina ao anatin'ny teny anglisy tambazotra tserasera izay mahasarika tanora maro amin'izao fotoana izao. Vehivavy telo amby telopolo taona nanao ny fomba rehetra mba hahatonga azy ho jamba. Tsy mahita tanteraka izy amin'izao fotoana izao, izao no entina ao anatin'ny insolite. Izany ho avy ao anatin'ny tapany faharoa hitsarafara mazava ho azy ireny ihany koa no hitanao anatin'izay tapany faharoa izay. Dokam-barotra vitsy hiampitana ao anatin'izany ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-piona aminao vitsery indray. Mitony LGT ato anatin'ny tapany faharoa sika zao ary dia tsara farany miaraka amintsika. Manao ny anao. Salama Rijataina, dia faly miditra ny tokantranontsika tsirairay avy io, dia salama tompoko. Ary dia horesantsika ary ny miteniteny foana. Ny ataon'olona hoe zava-mahadomelina dia zavatra anankiray izay miankindo amin'io tanteraka mihitsy ilay olona. Tsisy ninona vitany na asa na raharah na inona na inona raha vo tsy eo a io zavatra io, dia miankindo amin'io izy a. Dia zay ny atao hoe zavatra mahadomelina, zany hoe izy mihitsy ny domelina raha vo tsisy ny zavatra io. Dia resantsika amin'izany a ny paraky. Be dehibe ny olona raha vo tsy mihina paraky, manao asa tana na mpanao asa any tsara iny raha vo tsisy paraky dia tena alohany tsy mihinambary sy tsisy paraky. Dohatra zany koa ny kafe, kafe koa tompoko dia zava-mahadomelina. Tena misy olona tsy mahavita ninonina mihitsy fa mangovotra raha vao tsy misotro an'io kafe io, ary isa maraina matetika. Dohatra zany koa tsy resantsika intsony ny toaka, ny rongony sy ny sisa sy ny sisa karazana ohatra zany. Fa misy a zava-mahadomelina anakoroko reto zay tsy eritreritsika koa fa tena iankina ny lohan'ny olona maromaro, dia ohatra hoe ny rami. Asa tsika raha mahalalana tsy fa misy olona vao mifoy vao maraina dia mialoka ohatra zany ny avy misakafo, mety mifoka sigara koa izy misotro kafe, fa mitady olona namana izy anaovana rami. Ary dia io rami io misy paozy io mety roanjato dimanjato a, eo izy maraina parivony andro tsy mahazo ray alina akory izy, tsy mahazo dimy arivo izy, fa dia eo izy. Dia eo misy renim-pianakaviana mandeha miasa ny vadiny dia mandeha mianatra ny zanany, izy koa mandeha mivoaka lasa izy anao rami. Efa any amin'ny amin'ny raika amby folo any zay izy omezakasaka andeha andro sakafo hoanireo vady aman-janany andreo, vo lasa miverina miasa sy mianatra koa vady aman-janany, dia lasa koa izy a any amin'ny rami. Zany tompoko a mety mila zany aminareo fa tena mahadomelona koa zany, satria tsy afaka mifantoka manao an'la asa sy ny adidiny la olona fa lasa mifantoka be dehibe any amin'la rami. Fa ty misy zava-mahadomelona anankiray tena dangereux indrindra mihoatra noho ny zavatra rehetra, dia ny écran. Ny écran, écran-na telefona io a dia écran-na ordinateur. Voafo izy dia io ny tadiaviny voalohany. Sakafo maraina dia eo izy, iny an-dalana andeha hianatra dia eo izy, any am-pianarana raha vao tsy mitandritandrina ny mpampianatra sy ny tompony andraikitra dia alainy any ny telefona, dia na io samyzareo ary zareo a dia mandefa SMS any fandefa message io. Ohatra zany koa rehefa mody any an-dalana, any anaty taxi be, rehefa misakafo atoandro tsy mifantoka mihitsy izy ny olona rehetrarehetra mba eo ambony latabatra, fa izy a dia atsy ambadika atsy any. Dia ny alina koa aza any anaty alina any a, ianao mieritreritra taitra tampoka any amin'ny amin'ny roa ambin'ny folo amin'ny maraina any, taitranao fa ohatra misy mazava manodidina anao, ay la olona eo akaikinao eo mbola ao anatin'la écran. Reny olona reny rehefa tena miankindoa zay izy any amin'la toerana zay alihany raha ohatra tsy mahazatra azy, dia eritretinao raha vao tonga amin'ilay toerana anankiray tsy mahazatra azy izy a, ny zavatra dia daviny voalohany indrindra dia prizy a ichargena telefona ray izay. Dia faharoa rehefa misarge ny telefona dia mianatra amin'ny voalohany amin'ny manodidina azy, dia ny hoe inona sinavy ny réseau azo eto amin'ity toerana ity ary izy amin'ny mahazo réseau. Dia ohatra zany a ny fiainan'ireny olona reny,
Raha maniraka azy ianao koa mametraka asa aminy a dia taterano le asa fa ny atsasaky le asa ihany ary io tsy ny asa tsy mipianatra ihany tsy mipiasa fa ny zavatra fantatra ohatra zany zao dia hoe miena be mihitsy a ny salapavitrihana sy ny vokatra azo ny orinasa sy ny any amin'ny toeram-pampianarana vokatra zay fiakanandobe amin'ny écran zay misy aloha olona zay ao amin'ny écran mihitsy a miasa fivelomana mitady zavatra anaty ordinatera zay miasan'izay a iny resaka hafa fa tia olona mpiasa borao tsotrari anao mpianatra tsotrari anao fa ianao no miankindolavitra no le olona ao anatin'la izy ka mety dia mampahery ihany mampahery ihany ny vokovokomanga sy sika fikambana na any anaty fiarahamonina any izy zay mitaizan'ny olona hiala amin'ny zava-mahadimelona fa mety zao tsy vita akory a ary tia tonga anay zava-mahadimelona sasany a manampy manampitrotraka azy taloha talevitry tsara raha misy raha iamandriny anakiroa mpivady fa te hivoaka amin'ny ariva andeha amonjy balina kely na amonjy fanasana ka tsy azoentina ny ankizy satria lehibe ihany na azo fanasana raha raha be manaraky ny arabe a ny fametranny ankizy hoe atao izy reto ankizy reto fa am'izao mangalahy ianao plaista anankiray na bande dessine fotsiny de reny avyjano ny miaraka amin'ny ankizy ao fa miveriny ianao avy any amin'ny alianao any nareo mivady amin'nyray maraina nareo fa tiatory ry zareo mbola eo any fa tsy mihetsika ka nydikan'izany zany ny kosy rehetra mihitsy manomboka hatramin'ny zaza hatramin'ny tanora hatramin'ny olonlehibe rehetrarehetra mihitsiny a dia tena manomboka tena voan'ity zava-mahadimelona ny écran ty ary ty koa ny tena faran'izay atahorana amin'la izy ny paraky a sy ny sigara sy ny ringony a sy ny kafea mia misolotra vidy andro aman'alina fa ny akse amin'io écran io dia mimiena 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 eto amintsika soa manomboka misy an'izany hoe facebook a maimaipoana tsy mijanony zany amin'ny sivy alina ka hatramin'ny dimy maraina di maimaipoana ny fakanisanao amin'ny écran ka dia ho raharaha izy ty ra olona fa raha tsy resaka afatsiny hoe miteny miteny zany zao a any amin'ny écran any amin'ny sms a dia efa manomboka manjavona tsikelikely mahalala tsara tsika ahoana ny fomba fanoratra any anatin'ny sms any a dia raha fa zao ny fandehany a engany isy anatriny vavim-baodiso fa rehefa lasa ny teny a mety ho lasa ihany koa rehefa lasa ny soratra mety ho lasa ihany koa ny teny satria ao anatin'ny resaka fampiasananyio écran io a dia zao ndraindray misy olo eo akaikinao eo a tsy hitanao intsony favarinany to amin'ny écran ianao fa le olona any lavitra be zay tsy mifanatritava aminao a indray no hitanao maheresa ia saotra anao mitondra an'izay resadresaka izay a mbola miresaka ihany sika atao anatin'ny oy ianao indray ny hoy ianao any ity androany ity dia makasika ny any a suisse firenena iray ao eropa ao izy io ary dia ny mponina ao a suisse no nanontaniana antsika hoe fantatsika ve inona ny fiantsoana azy inona fiantsomponina ao a suisse na fafantaranao anazy suidoise tena zay zao mbola jikoboka teratany any zany teratany israel o suisse suisse ave suisse to tsy tadidiko zay a herfetika tompoko ny mponinao a suisse alalahy tsy tadidiko suédois mponinao a suisse suissance angamby izyr tsy diso akony tsyaiko mihitsy suissesse raha vehivavy ary suisse ihany raha lelahyvalelahy fa rehefa helvetika izy ihany dia adjectif izy amin'izay fotoana izay ohatra hoe firenena helvetika rehefa zavatra vita avy any suisse teny helvetika zany hoe tsy tena diso fa adjectif tokoa ley izany hoe entina hitenena izay zavatra avy any suisse misy manao hoe suicide koa ngendrane sasany suisson ny suédois dia avy an'ny suède izay firenena hafa mihitsy a ny suisse moa zany a tsy ao anatin'ny vondrony eropeana saingy ao eropa no misy azy a firenena izay fikambanana canton maromaro enina amin'ny roapolo zany hoe karazana etat fédéral mampiatra ny fédéralisme izy ary samy manana ny canton kely tsirairay avy ny canton indray dia samy manana ny teny ampiasainy misy zany mampiasa ny teny frantsay ny teny allemana ny teny italiana ao anatin'ny teny ampiasaina ny suisse avokoa ireo rehetrarehetraireo raha ny suisse dia misy banky be deaibe zay fa mihatrahan'ny mpanankarena ny volany sy ny arenany ary tsy azo kitikitina sy tsy azo araha maso
Iny koa anisany mampiavaka ny Suisse manokana iny. Izay izany any Suisse, any Suisse ny lehilahy, Suisse izany vehivavy izany mitovy amin'ny firenena any izy raha ohatra ka lehilahy. Ny teny anglisy. Mifandraika kely amin'ny internet izay no resahanao teo sy ny écran resahanao teo ny teny anglisika ho any androany ny matetika ampiasantsika dia teny frantsay eo amin'ireo tambajotra na eo amin'ny internet amin'ny ankapobeny a inona ny mety teny vitsivitsy azo ampiasantsika amin'ny teny anglisy inona moa izany tambajotra serasera Social Media Network, c'est un gamin qui est en train de se soutenir, Raouet, Facebook, nous récents. Statut, hein, t'es publié ça, rien. En tenant glisse, Raouet, t'as dit que c'est statut, c'est. T'es, t'es né, noé, status. Picture. Resaka information retarded. Information PDP, resaka tchao. Tematitika resaka hoe tsao. Ah, tsy marina izany. Nandendera, zavatra tsy tokony resahana amin'ny Facebook a dia resantsika Facebook dia afaka miresaka izany tsika hoe tsao na hoe rumors. Rumors. Les actualités. Les actualités, c'est que tu as news. Vau, vau. Tu as une S à foutre. Famille, c'est une S. Une S, c'est une S. Anara na you. Tu as une syllabe. Ça veut dire les faits auxquels tu as loin les sions, nous t'y dis dans ma vie. What? Information. Je ne sais pas si je commente. Tu as dit que tu as comment. J'aime, mais tu m'as dit que tu as dit que tu as dit que tu as love, mais tu as dit enjoy, mais tu as dit appreciate. Fais une photo sur Facebook ou sur de like, ça y est, nous faisons like, raou, tu as été en anglais, nous andais en anglais, tu as été en anglais, like. Tu as fait fit, je me remets à faire ça, tu as mis internet, c'est une fantanine. Ça va de ma plus petite amitié. Tu n'as aucun en anglais, tu n'as aucun en anglais. Si tu es un jour, tu es un Madagascar, tu es un Tiavat, tu es un Malagasia, tu es un Bouki, tu es un Tendiasia, tu es un Inekatsu, tu es un universitaire. Alors, tu es un Vélat, tu es une technologie, tu es un Anglais, tu es un Bias, tu es un Boukrio, tu es un Nara, tu es un Anglais, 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 Mbula, en français. Fan Joan, t'es en anglais, car il fait un arrêt en anglais, en tout kira yu, n'y a pas un arrêt en kira kira, ni internet en anglais, ravou, y'en a refoutu, m'en a pas linguistique, qui m'en a pas un kenya, m'en a pas un maurice, m'en a pas un africain. Roulou, faut être un anglais, m'a dit, va, as un tout un an en Nigeria, va. Oh, mais regarde, va, avec, ravou, maï. Mais on a été en anglais, c'est qu'on a été basé, nous avons été en anglais, nous avons été en anglais, nous avons été en tapapoule, nous avons été en Afrique, Mazava, nous avons été en Mali, nous avons été en Mali. Tu as dit que tu as été en solitaire en anglais, si tu as été en français, tu as été en tantara, en solitaire. Raha
matoka betsaka ihany, mety hoe olona manana olana eo amin'ny maso, mety hoe tsy mahita tsara, na mety hoe jamba dia betsaka amin'izy ireny maniry hoe mba hahita sy mba ho sitrana. Ny an'ny ity vehivavy ray ity indray kosa dia mahita soaman-tsara izy fa naniry indray kosa ny olo-jamba. Rehefa nampiasa an'ireo fitaovana ampiasain'ny jamba rehetra izy, ny alohany tsy nahitany intsony satria dia tanteraka ny nofony. Andao arahana ny tantara. For most people, going blind would be a nightmare. Nahita soamantsara ary tsy nanana olana ara-pahitany I Joel Chapina hatramin'ny fahakeliny. Betsaka ireo jamba maniry ahiratra saingy ny azy kosa. Nofinofiny hatr'izay ny ho lasa jamba tsy mahita na inona na inona intsony. Voakely anefa I Joel dia efa nanao ny fomba rehetra hatratraran'ny tanjony. Mandany ora maromaro izy mijery masoandro tsy misy solomaso fiarovana. Nanomboka teo amin'ny 58 taonany. Tsy mivoaky ny trano izy raha tsisy tehina fotsy fitondra n'ireny jamba ireny. Roa taona taorian'izay, nahafehtanteraka ireo fitaovana famakian-teny ho an'ny jamba izy. Mietretra ny tenako jamba foana ary nahatongavako tamin'ny tanjoko ny fametrahana izany tantasaiko. BIID means that you have a need to be disabled in some way. In my case, it was a need to go for a walk. Because drain cleaner fenomen de tirik na ihany koa fikorotanana eo amin'ny maizin'ny olona iray amin'ny toe-batany no mahazo ity vehivavy ity raha ny fanazavan'ireo manampahaizana. Tranga matetika mpahazo ireo olona tratran'ny tirik ny faniriana te ho tapatolotra na ho tapatanana na ihany koa te ho paralize izany hoe tsy afaka hihetsika intsony ny vatany. Tranga amin'ny fampijaliana amin'ny vatany olona voan'ny tirik ny fanatanterahan'izy ireo ny sary ao an-tsainy. Telo ambin'ny folo taona izao Joel no miaina anaty aizina tanteraka. Nambarany fa tsy misy nenina velively izy. Mahatsiaro sambatra, raha misy anefa olona manana faniriana tahaka ny ady toroko hevitra izy tsy hampiasa ny fomba nataoko ajamba satria tena narary loatra izany. Tokony resaka amin'ny mpitsabo olona marary saina izy dia avy eo miezaka mitady olona hanampy azy. Aza manandrana manao izany irery mihitsy fa mampididoza. What it is and what is not. Izay somary navariana ihany hoe niresaka tamina psikologa sy mpitsabo bomarary sany izy anisan'ny torohevitra nomena izay nefa tsy nanaka anazy hoe tsy hotody hatramin'ny farany amin'izay faniriana hafakely izay. Efa miankindoha amin'ny fahamazinana zany sy amimaizina zany izy raha azoko tsara. Misy olona tena hafahafa mihitsy rahakay tamin'ity tany tika. Ie, izay ny mahafakely an'ity tanytsika ity. Iresaka ny toetry ny andro sika iverina eto Madagasikara. Raha amin'ny ankapobeny aloha ny any amin'ny faritra avaratry ny nosiny no vinavinaina fa tena hisy orana ho an'ny rampitso manomboka maraina amin'iraika ambin'ny folo ora dia efa mety izay ary dia hitotoy mandritry ny mandrapahariva'ny andro eo izay orana tsy tokony aheribeany izay oran'izay ho anareo any antsiranana any. Ny faritra hafa Toamasina, Antananarivo, Antsirabe dia vinavinaina ihany koa fa hisy orana saingy ny tapany ariva no mety izy an'izay orana sy kotroka izay ny toliara no azo antoka indrindra fa tsisy orana ny fandimbiny rahona sy ny masoandro anareo any amin'ny faritra atsimo rehetra iny. Efatra amin'ny 30 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra toliara sy mahajanga no misy anio a. Raika amin'ny 30 any Toamasina. Ny mangatsiaka indrindra dia Antsirabe hatrany ny voamaraina. Efatra ambin'ny folo, fito ambin'ny folo an'Antananarivo, valo ambin'ny folo ho an'ny Fianarantsoa. Izay no azo ambara ato anatin'ny toetry ny andro sy ny logité. Asa misy mbola ampiana ve ianao? Feno izay voalaza fa dia misaotrantsika tompoko manaraka ny logité tamin'ity hariva ity manaraka indray. Rampitso indray ny fotoana manaraka veloma tompoka.
Telma, safidy ko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Saba Power, dia manala ny loto rehetra ary miaro ny loko. Saba Power, nanolotra anao teo. Don't need permission, make my decision. Bijouterie Santia, mi vite volamena, manolotra anao ny Logitech. Irana avy kiny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, jiro Logitech. Sparkle vaovao, miramira andavany ankonana. Yoka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Logitech. Efa azonao tsifaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Slippers, slippers, sambatambatra irizana izanako izany. Couche, slippers, manolotra anao Logitech. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sarabe nanolotra anao teo ny Logitech.